Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, mihaino ny mofon'aina, mihaino ny tenin'Andriamanitra ary handray ny hafatra azontsika ifampizarana koa ny amin'izany. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Talata, 19 aogositra 2025, Ibanjinantsika lohevitra manao hoe Mifampahery ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Raha tsy Jehovah no momba antsika, eny aoka ataon'i Israely hoe, Raha tsy Jehovah no momba antsika, raha nitsangana hamely antsika ny olona, dia nitelina antsika velona izy. Raha nirehitra tamintsika ny fahatezerany, dia nandifotra antsika ny rano, ary nanafotra ny fanahintsika ny riaka, eny, nanafotra ny fanahintsika ny rano misafoaka. Isaorana i Jehovah, izay tsy nanolotra antsika ho rembin'ny nifiny. Ny fanahintsika dia efa afaka tahaka ny vorona afaka tamin'ny fandriky ny mpihaza. Tapaka ny fandrika ka afaka isika. Ny famonjena antsika dia amin'ny anaran'i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Ny otanao vonoy Ka tsy atao intsony Ka tsy atao intsony. Andeha hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra Rainay ô, Andriamanitra mpananatra Ianao, koa mendrika hoderaina, ary tsisy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao. Misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka mifampahery izay noho ny antsonao. Midera sy mankalaza ary mamehy voninahitra ny anaranao masina izahay. Tompo ô, mahatsiaro ny tenanay izahay, mahatsiaro ny fahadisoanay, koa mifona Aminao. Vonoy ny fahadisoanay, avelao ny helokay. Midira aty anatinay Fanahy Masina ô, raha hihaino sy handray ny hafatra ary hamaky izany izahay dia ny mofonay no omeno anay, ilazana fa ampianarinao izay hifampahery manoloana izay rehetra ho tanterahana. Mitenena Tompo fa vonon-kiainanao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny hofiainao antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny epistily voalohany soratan'i Paoly ho an'ny Tesaloniana. Tesaloniana voalohany toko fahadimy ny andininy faharoa 12 ka hatramin'ny fahadimy 15. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary mangataka aminareo izahay ry rahalahy, mba ekenareo izay mikely aina eo aminareo sy mitondra anareo amin'ny Tompo ary mananatra anareo. Ary mba ho hajainareo indrindra amin'ny fitiavana izy noho ny asany. Mihavàna tsara. Ary mananatra anareo izahay, ry rahalahy, anaro izay tsy mitoetra tsara, omeo toky ny malemy saina, ampiherezo ny reraka, mandefera amin'ny olona rehetra. Tandremo mba tsy hisy hamaly ratsy olona, fa miezaha mandrakariva hitady izay tsara, na amin'ny namanareo, na amin'ny olona rehetra. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy. Fiadanan'i Jesoa Kristy ilay te hamonjy anao, ilay mitady anao. Ka zava-dehibe na zonao mandray izao hafatra izao. Mofonaina vakina tamintsika teo, Tesalana voalohany toko fahadimy andininy 12 ka hatramin'ny fahadimy 15, dia taratasy nosoratan'i Paoly milaza ny fananarana sy fampaherezana ny fiangonana tao Tesalonika mandra-pihavin'ny Tompo. Inona izany? Hajao ny mpitarika ny fiangonana. Hajao ny mpitarika ny fiangonana. Ity epistily ity ry havana dia milaza amin'ny fiangonana mba hanaja sy ho tia ny mpitarika ao amin'ny tompon'andraikitra ao amin'ny fiangonana. Ireto no antony anajana azy, noho ny fikelezan'aina ao amin'ny Fiangonana, izay sarobidy saro-pady ary masina, dia ny fitondrana ny vahoakan'Andriamanitra ho amin'ny Tompo. Noho ny fampitandremana na fananarana ny kristiana mba hitandrina amin'izao fotoana fiavian'ny Tompo izao, noho ny asany, dia hajao feno amin'ny fitiavana izy. Mitsodrano ny Fiangonana sy ny kristiana ny Apostoly mba hitoetra amin'ny fiadanana na filaminan'ny kristiana ao amin'ny fiangonana. Izao koa ry havana, fanalarana ny fiangonana. Izany koa ry havana ny hafatra lehibe faharoa eto. Mitondra fampielezana eh, ny mpitarika ao amin'ny fiangonana ny apostoly, ka mananatra ny kristianina. Misy fitsipika sy fitondran-tena iainana ao anatiny, izay hita ao amin'ny fiangonana, fa tsy mandeha ho azy ny fiombonana sy fiarahamiaina. Ireto ny hafatra omeny. Anaro sy raiso an-tanana ny kamo na izay tsy mitoetra tsara ka misaritam-piainana. Mandefitra sy mahari-po amin'ny olona rehetra. Amporisiho hatoky ny Tompo ny katahotra ary ampiana ny osa sy ny saro-kenatra. Farany, anjako amin'ny fiainana kristianina ny fifankatiavana sy ny hanao ny tsara hifanampy sy hifanasoa mpianakavin'ny finoana. Amin'ny Apostoly ry havana, dia fiangonana mifankatia, miombona ary milamina ny tanjona sy kendrena mandra-piavin'ny Tompo. Tompon'andraikitra voalohany amin'izany isika mpitandrina sy ny mpitarika ao amin'ny fiangonana ho fianarana ho an'ny kristiana. Raiso izany ry havana, diniho izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra no mofon'aina nomenao anay izay milaza fampaherezana ny fiangonana, kanajana ny mpitarika ny fiangonana sy ho fananarana azy. Mivavaka aminao izahay, hitahianao ny asa nomenao anay hivelomanay. Tompo ô, meo asa ireo mitady izany. Tompo ô, vavaka aminao izahay ho amin'ny fifidianana izay tanterahana ireo hiandraikitra ny Fiangonana, ny Fiangonana Jesoa Kristy eto Madagasikara. Aperakay feno am-pelatananao fanatanterahana izany mba ny fitantananao no mba ny fampielezanao. Tompo ô, Vavako aminao izahay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjaho ireo azon'ny manjo. Ampio ireo marefo sy olona sy ny sahirana. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampielezana anay amin'izay ataonay sy ny fikasana tsara rehetra. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo firenenay. Ena votsy izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay sy ivavahanay no angatahanay izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelàna izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ry Jodrana atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitary sy hiaro anao anie ny Tompo, hijery anao an-kamoram-po anie ny Tompo ka hiantra anareo. Handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo ny fiadanana. Amen. An'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.